Merhaba, chicken jays dai. Atomne chic pe Fabiola. E fami ma kaik ni sen volontaire, e fita tsika mozany fa netne teto ni kopla maro pirene. Fa ni resaka momba ni tissage a, ni perruque a frais cheveux no resaka kondroany, si ni cadeau zay omenay ho anareo a souvenir fa ti am chic pe Fabiola. Raha mividy ni perruque anao a, manomboka amin'ny 200 000 ariary a ni perruque aty aminay last week a, dia mahazo ni cadeau combi short zany anao va ty amin'ny chic pe Fabiola. Raha mividy kosa anao manomboka amin'ny 250 000 ariary a ka hatramin'ny 300 000 ariary a, dia mapetaka maimaim-poana na 200 000 ariary ary a, dia apetaka maimaim-poana foana. Fa ni cadeau zany tsy mitovy satria mahazo t-shirt classy anao. Ary raha mividy ny 400 000 ariary a ka hatramin'ny 500 000 ariary a, dia mahazo ny ensemble jupe na ensemble short zay tianao Saint Valentin. Ary raha ny 500 000 ariary ka hatramin'ny miakatra zany a na mividy perruque anakiroa ianao, dia mahazo cadeau ensemble jupe sy ensemble short couple Saint Valentin. Hitantsika amin'ny sary a miaraka amin'ny cadeau a mametaka maimaim-poana. Raha ohatra ihany kosa ka mividy an'ireto ensemble jupe sy short couple reto ianao, dia manao vernis permanent i madama izay gratuit ihany koa. Ny tissage a reo hitantsika rinako reo, dia apetaka maimaim-poana ihany koa hatramin'ny zoma io. Fa momba ny branchine na ny manao ny volo zany a, izay natao 15 000 ariary fotsiny a ny volonao a, nefa mampiasa ny steam pod tsika zay hitatsika io a ny finition anaovana azy zany. Tongava aty amin'ny chic pe Fabiola ianao na mitady ny fahamanjana amin'izao Saint Valentin izao, manomboka ny rampitso atalata io tolotra io a ka hatramin'ny azoma Saint Valentin zany, dia manan-kery izany. Alefa sao ty zany madama fa ny resaka koa na effet miroir permanent io zany, na ihany koa ny vernis tsotra, dia ataonay 15 000 ariary a fotsiny a ny mametaka anazy zany a. Ka tongava aty amin'ny chic pe Fabiola na 167 hectare zany a, na etỳ Soarano a, na ihany koa eny Andranomena zany. Atsika no endrasana fa efa vonona ny ekipa hatramin'ny zoma fa 14 ny volana febroary io a, zay tsy tonga foana miperta mijery ny hatsaranany roa izay hitantsika amin'ny sary marobe ireo a sy amin'ity tanako ity a, izany fahamanjana atao amin'ny chic pe Fabiola amin'izao Saint Valentin izao. Tsy diso anjara atsika any amin'ny faritany a, fa manana ny page Facebook izahay alefanay ihany a ny cadeau anao a, na atsika ihany koa paka maro zany dia mame prix de gros ny chic pe Fabiola, afahanao miasa mitovy ny prix zay amidinao, mirary tokoa zany a. Tongava atsika mety hoe salon de beauté na salon de coiffure afaka miara-miasa tsara ny chic pe Fabiola. Ka ny page a Facebooknay dia ny chic pe Fabiola mode africaine Soarano a, na chic pe Fabiola mode africaine Andranomena. Tato misiky fahibeola ny karakara za, de tongava maro be ato fa misy raha maro tsara maro. Izay fa mirary soa, dia veloma atsika rehetra ô.